iarahan'ny mpandrarany mpisehatra ny université ny androm-panjakana ny rehetra no miaraka mametraka nyity hoe inona ny paikadetsika ametrahany eto Madagasikara ny tena hoe transformation digitale ny eritreretina sy ny araka namola ny volavolaina. Ny zavatra tsapa zany dia ny hoe izao tontolo izao dia mampiasa daholo ny atsotsika hoe numerika. Isika dia tsy afaka ny tsy anaraka ireo firenena rehetra izay efa lasa lavitra amin'izy io. Ny tontolo arakajy mirindra zany dia manafoana ny elanelana. Lasa afaka miresaka ianao amin'ny olona ny lavitra be any. Afaka ianao mamaritra entana amin'ny olona izay mbola tsy hitanao maso akory. Afaka ianao miasa na dia ao an-tokantrano fotsiny aza. Reny rehetra reny zany ara ekonomika amin'ny fianarana ihany koa amin'izao teknolojia miovaova be zao. Afaka mianatra en ligne ireo ankizy ireo, raha manao robotika izy, raha manao cybersécurité ny resahana teto. Tsy voatery anana an'izay mpampianatra zay ohatra ny université any amin'ny faritra madinika fa afaka manaraka cours en ligne dia mitovy foana ny niveau. Be da be amintsika malagasy ny havanana mihitsy amin'ny resaka scientifique, amin'ny resaka numérique. Ndao trandrahana zay zavatra voajanahary nomenantsika zay hoe havanana sady matsilo saina amin'ny famoronana arena vaovao ho an'ny firenena. Mila mamorona asytsika, efa manana ny tantsatsika, efa manana an'ireo asa tanantsika, efa manana ny rehetritsika, fa ity tontolo arakady mirindra ity dia famoronana asa ho an'ny tanora. DRA izy ity digitalisation dia hitako hoe mahafinaritra ilay atelier misy fifampifondronana entre ny secteur rehetrarehetra eto Madagasikara. Inona ny plastika eto Madagasikara par rapport amin'io dia mifanandrify tokoa amin'ny zavatra ilainay ilay izy satria dia izao misy plateforme maromaro omeny fanjakana ampiasantsika particulier na usager moa ny tsony. Ny fanatsarana mba tiako hoentiny ary mba tiana hoentin'ny fanjakana amin'izay atao amin'ny ordre dia mba accompagnement an'ny contribuable amin'ny resaka formation sy hoe mba ho optimum tsara ilay plateforme mba hatsaraina kokoa ny au niveau an'ny base de données, resaka optimisation an'ilay données dia ny resaka sécurité an'ilay site web ny zareo. Zava-dehibe aloha ny sin'ny hoe atrika asa toy izao ahafahana manipika ny tena filana eto Madagasikara sy ahafahantsika ihany koa manangona antotan-kevitra entina manapa-kevitra moa izany sy manohana na ireo tontolo tsy miankana na miankana amin'ny fanjakana. Zava-dehibe tokoa izay. Ny andrasana aloha zany dia ilay hoe isiny ny fitsinjarana kokoa ho an'ny Madagasikara. Indrindra eo amin'ny lafin'ny fanabeazana hoe ny zaza rehetra any anivo ny tontolo ambanivohitra tena ny tsy hitany tokony sitraka ihany koa an'izay hoe fanabeazana mihodidina amin'ny ahitao arakajy mirindra sy ny fampiasana an'izay zany ahafahan'izy ireo rehefa miakatra aty amin'ny tontolo andrenivohitra dia tsy ho tokotrano miono izy ireo zany amin'izay lafin'izay. Eo ihany koa ny resaka hoe politika ho an'ny Stamford Good manokana dia ao anatin'ireo hoe mangataka ny ampidirana ny programa STEM eny anivon'ny sekoly ambaratonga fototra zany na ilay antsointsika hoe science, teknolojia, ingénierie, mathématique ary indrindra ihany koa ny fampianarana amin'ny alalan'ny tanana fa tsy ilay ampiasaina hoe teorika be fotsiny hatramin'izay. Araka ny fahitana amin'ny ankapobeny moa zany dia isaky ministera tsirairay efa samy manana ny ezakany isasokajiny avy amin'ny izay digitalisation izay. Betsaka ny service efa manomboka digitalisé ankehitriny
dia atrako hoe efa dingana tsara zay. Nisy resaka koa teo mahakamin'ny interopérabilité zay ahafahan'ny ministera tsirairay sy ny données rehetra miara-miasa sy mifampitohy zany. Ho an'ny DBM manokana maro ny efa dingana digitalisation efa natao teo anivon'ny DBM, indrindra ao anatin'ny mandat agence de promotion des investissements ANAS, dia ao anatin'izay no fanamorana ny investisseur sy ny resaka asa sy ny famoronana orinasa eo anivon'ny DBM. Zay no anatin'ny digitalisation efa atao. Ny fiara-miasa moa zany iny efa misy satria betsaka ihany no dingana efa natao. Raha tsy ilaza fotsiny lafiny ara-teknika kely hoe efa misy zao ny serveur ny rana miasa avy amin'ny Prodigy mahakamireto déploiement ny plateforme sy ny digitalisation zay efa natao reto. Amiko digitalisation efa mandeha ary efa manomboka mandeha mafy ankehitriny. Rahantsika mahita zao ny ministera manatrika an'izao atrikasa zao zay efa samy manana ny dingany efa vita tsirairay avy. Raha miaraka miezaka zany anosehana ny avy any amin'ny mpampiasa na ny vahoaka tena hampiasa an'ilay plateforme zany, mino fa afaka dimy taona manaraka efa tafiditra tsara ao anatin'ny digitalisation tsika.